Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 1 Desambra 2022 amin'ny 9 maraina hatramin'ny sabotsy voalohan'ny volana janoary 2022 amin'ny 9 maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana Cap d'Ambre hatrany Capesta anorana tandrifin-drahona mety araikotroka ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 km isan'ora anonjabe ny ranomasina avy onjy 2.3 hatramin'ny 2.4 metatra. Capesta hatrany manoro anorana tandrifin-drahona vitsy ho avy atsinanana amin'ny ankapobean'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 7.0 km isan'ora anonjabe ny ranomasina avy onjy 2.2 hatramin'ny 2.5 metatra. Mahanoratra ny taolaniaro anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 7.0 hatramin'ny 8 km isan'ora hahatratra 7.30 hatramin'ny 4.20 km isan'ora ny atsimo vangain-drano anonjabe ny ranomasina avy onjy 2.5 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte-Marie andrahoana mitsitokotoko na ibalikan'ny masoandro iovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 7.0 km isan'ora anonjabe ny ranomasina avy onjy 2.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent ibalikany masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 7.30 km isan'ora hahatratra 4.20 km isan'ora indraindray anonjabe ny ranomasina avy onjy 2.3 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André izy tafiotra indraindray anaty oram-baratra anorana tandrifin-drahona mety araikotroka ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 20 km isan'ora hahatratra 7.30 km isan'ora manakaiky ny Morombe andiny-panonjy na anonjabe ny ranomasina avy onjy 2 hatramin'ny 2.3 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava anorana tandrifin-drahona mety araikotroka indraindray ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 7.0 km isan'ora ho tony na andiny-panonja ny ranomasina avy onjy latsaky ny 4.4 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre mety hisy tafio-drivotra amin'ny faritra misy oram-baratra ary ahery ny ranomasina. Anorana tandrifin-drahona araikotroka ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 7.0 km isan'ora ho tony na andiny-panonja ny ranomasina avy onjy latsaky ny 2 metatra.